Andriamanitra mba hanara-dia ka ho vonjena amin'ny alalanao izy. Amen. Asanato ny vavaka antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ray ô amin'ny anaran'i Jesosy a. Androany izay dia tsy tia tena fa hitondra am-bavaka an'ireo manodidina anay. Manana adidy izay Jesosy a amin'ireny olona manodidina anay ireny, na any am-piasana izany, na any anatina fianakaviana izany, amin'ireo toerana be olona. Tompo ô, mivavaka izay androany. Mba atao fitaovana izay reto mba ho fitahiana ho an'izy ireny, mba atao fitaovana izay mba hamonjy an'izy ireny. Ary androany Dada malala dia mivavaka sahady izay androany. Enao anie hi-localiser an'izy ireo. Raha ianao atao nanova an'i Saoly, raha ianao atao Tompo ô, nanova an'ireo izay tena mpanota ratsy indrindra teto ambonin'ny tany, ianao atao ihany koa no manova an'ireny olona izay mbola very. Raha ianao atao no nanova anay, ianao atao koa no manova an'ireo olona ireo. Fanahy Masina ô, ao ireo olona izay miririo eny amoron-dranomasina eny, ao ireo izay mandehandeha eny amin'ny arabe tsy mahalala an'Andriamanitra. Kasiho izy ireo Fanahy Masina ô. Ary mivavaka izay mba ho tanteraka ilay vision-nay anatin'ity taona ity, mba ho feno seza ity salle ity, ho feno olona ity mega église ity. Tompo ô, kasiho ny avaratra, kasiho ny andrefana, Kasiho ny antsinanana, kasiho Tompo ô ny ampovoan-tany mba ho tonga hitady an'Andriamanitra eto. Mankasitraka anao zay Dada malala tsara indrindra. Ino nefa zay vavaka izay dia misy impact, misy fiantraikany any amin'ny hopitaly, misy fiantraikany any amin'ny fonja, misy fiantraikany eny amoron-dranomasina izay vavaka izay. Mankasitraka anao zay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Ndeha tsika sy anao indray mba hivavaka androany ho an'ny tenin'Andriamanitra. Ho avy eto indray ny mpanompon'Andriamanitra hitondra teny ho antsika sy ianao. Lazao ny akaikinao hoe misy plat mahafinaritra be nomanin'Andriamanitra ho antsika. Dia ataontsika mba hitondra am-bavaka an'izay teny izay an! Mba haniry amin'ny fiainantsika izay tenin'Andriamanitra eto. Amen! Entintsika am-bavaka ihany koa mba ho ampiasain'Andriamanitra mihoatra izay rehetra hitsangana eto androany, na hitarika fiankofana izany an, ho an'ny vehivavin'Andriamanitra hitondra antsika ao anatin'ny teny an, mba ho ampiasain'Andriamanitra amin'ny famantarana sy ny fahagagana. Amen. Asandrato ny vavaka antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ray masina tsara indrindra ô, mivavaka izay androany, mametraka an'ity fotoana ity eo am-pelatananao. Araka ny teninao milaza hoe izay rehetra eo am-pelatanako tsy misy maharombaka, ary raha hiasa ianao tsy misy ny mahasakana. Ankinina aminao Tompo ô izao fotoana androany izao, ny teny izay hoentin'ny mpanomponao eto androany Tompo ô. Aoka mba tsy hijery par apparence izay izy raha tonga eto. Fa hijery, Ianao ilay Andriamanitra nanangana an'ity iraka ity mihitsy androany no jerenay. Ka androany, Tompo ô, aoka hitahy amin'ny alalan'ny Teny Ianao. Satria Teny raim-bava Ianao nilaza hoe misia mazava, dia nisy ny mazava. Androany, Tompo ô, hiteny Ianao amin'ny alalan'ny mpanomponao androany. Aoka anie hanova ny fiainanay izany, hanova ny ao anatinay, hanova ny fisainanay, hanova ireo karazana caractère ao anatinay. Ary entiko am-bavaka ihany koa Jesosy izay rehetra mbola hifandimby hiakatra eto androany. Apetrako am-pelatananao ny asa fitaritana rehetra rehetra. Andeha ambany fitarihan'ny fananao masina. Ho hisy impact, ho hisy impact, ho hisy impact izay raha miala eto amin'ity toerana ity. Satria rehefa ny vy miraikitra matetika amin'ny anjemby dia raha lasa misy nature ilay anjemby mipita mankany amin'ilay vy. Androany koa ny nature an'Andriamanitra mihitsy ho entinay mody any amin'ny toerana izay misy anay. Mankasitraka Ray Masina Tsara Indrindra ho Anao ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Alléluia. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany a. Ndao tsika sy anao mba tehaka mafy andraisantsika an'izao mpanompon'Andriamanitra izao a. Izay hitondra antsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Aiza no horakoraka anao ho an'i Jesosy e? Aleloia! Mazoa hoterina amin'ny anaran'i Jesosy. Voalohany indrindra moa izany misaotra ny Ray Zanaka Fanahy Masina izay mbola afahako mijoro amin'ity toerana pilopilotra masina ity indray izao. Faharoa manaraka an'izay aho misaotra ny Ray aman-drenintsika ara-panahy izay filohan'ity iraka ity, tsy iza moa izany fa Apostoly Davida sy Mama Zora vadiny. Manaraka an'izay moa izany, misaotra ny lehiben'ny anatin'ny sampana plein temps nanindry anah indray hamaky ny tenin'Andriamanitra. Amen. Fa raha ny manaraka an'izay, misaotra anareo izay namaly ny antson'Andriamanitra. Ka raha nanaraka anao ary ny baibolinao aho, andao isika hiaraka hamaky ny tenin'Andriamanitra indray amin'izao fotoana izao. Salamo 117, andininy voalohany sy andininy faharoa. Salamo 117, andininy voalohany sy andininy faharoa. Ataovy hoe Amen ho an'ilay izay nahita. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miderà an'i Jehovah, ry firenena rehetra. Midere, miderà Azy, ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Aleloia! Tia tanana lehibe andraisantsika ny fandaharana manaraka. Aleloia, aleloia, aleloia. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy. Faly mijoro manoloana anao indray aho noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay miasa amin'ity iraka ity dia izay miasa amintsika jiaby jiaby koa. Raha sitrakao dia ataontsika hiary hitsangana mba ho fanajantsika an'Andriamanitra. Mba ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra androany ao anatin'ny fiankohofana sy ao anatin'ny fiderana sy izay rehetra rehetra avelantsika ataony eto androany. Mino ve ianao fa hiasa eto Andriamanitra androany? Tena henonao ve ao anatinao lalina ao fa tena hoe hikasika anao manokana ny Tompo androany? Raha tena mino ianao dia ndao arakarintsika ilay finoana miaraka amin'ny horakoraka be, miaraka amin'ny teha-tanana. Raha mbola azonao ampiana mafimafy izany dia ndao ataontsika mafimafy hatrany hatrany e! Afaka mihorakoraka mafimafy izany ve? Aleloia! Raha sitrakao dia andao handrovitra ny fitafiantsika isika, ilay zavatra ratsy. Ilay zavatra ratsy hitanao mihitsy hoe Jesosy ô, tsy ho entiko manaraka anah intsony ity zavatra ity manomboka izao. Ndao no tiako anao mba hampangina ny tebiteby ny ao anatinao ao. Tsy haiko izay zavatra mba manelingelina anao hampangina androany. Dia manomboha anao mandray décision ao amin'ny fanahinao hoe tsy ilaiko intsony ity zavatra mitondra blocage aminah ity. Ianao mahalala hoe inona ilay izy. Ianao mahafantatra hoe inona ilay izy. Aoka ny fanahinao androany hisaintsaina hoe ireto zavatra ireto an mahatonga anah bloqué. Eto Jesosy androany an. Hikasika antsika, hanangana antsika. Vonona hanome fitafiana vaovao ahafahanao miatrika an'izao journée izao, ahafahanao miatrika ny herinandro, ahafahanao miatrika an'izao volana mbola tsy tapitra izao. Raha sitrakao, raha mety ianao, dia asandrato amin'ny amin'ny lanitra ny tananao dia teneno hoe ho azy ny voninahitra. Ho anao irery ihany ny voninahitra. Raha tsy mahazatra anao ny manandra tanana dia asaiko ampanajana ianao androany. Dia manomboha miteny amin'ny vavanao hoe. Tsy manana andriamani-kafa afa-tsy Anao aho, ka indro ny tanako asandratro Anao mba ho fanajako Anao. Ny famindram-pon'Andriamanitra, ny fitiavan'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra, ny famirapiratana, tavan'Andriamanitra, izay avelany hiasa eto androany. Tiako ianao hitroka an'izany, tiako ianao higoka an'izany, tiako ianao hisitraka an'izany androany. Ny azonao atao, ny tokony ataonao amin'izao fotoana izao, hitanisa ny fahatsarana, hilaza ny fahatsarana. Aza maika mihitsy ianao hihira androany, fa aoka ianao sy Jesosy. Aoka ianao sy ny Tompo, aoka ianao sy Andriamanitra androany tena hoe hifandray tanteraka. Connexion vaovao, fifandraisana vaovao, fiarahana vaovao. Manomboha mitanisa ny fahatsaran'Andriamanitra. Mino aho, tsy hilaza afa-tsy izay hitanao maso androany. Matoa ianao mbola mahery androany dia noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Matoa ianao mbola afaka mijoro androany. Matoa ianao mbola afaka manandra-tanana noho ny fahalehibiazan'Andriamanitra, noho ny fiasan'Andriamanitra. Lazao hatrany hoe, Ho anao irery ihany ny voninahitra, Rainay tsara indrindra ô. Tsy misy olona afaka mandrefy ny fahalehibiazanao, ny fahamarinanao. Indro izahay, indreto izahay, tonga hiankohoka amin'ny fahamarinanao, tonga hiankohoka amin'ny fahazavanao, tonga hiankohoka amin'ny famirapiratan'ny tavanao, izay mitondra fitsaharana lalina ao anatinay. Avelao hanenika anay indray ilay hosotra hirehatra tsikelikely hiakatra ao anatinay, manomboka handrakotra ny tavanay. Indreto izahay vahoakanao Dada ô Indreto izahay olonao Rainay Masina tsara indrindra ô Anatona anao am-pahasahiana Satria fotoana tianao izao fotoana izao Nosafidianao izao fotoana izao Miankohoka izahay Ray ô Manandratra anao. Misandrata eto anivonay. Aoka ny famirapiratan'ny tavanao hirehatra eto androany. Hikatsaka an'izany izahay. Hiredareda eto indray ilay afon'ny fitiavanao, afon'ny indra-fonao. Ho azy ny voninahitra, ho azy ny voninahitra. Avelao mihitsy ny fanahinao androany hihira. Avelao mihitsy ny fonao androany hihira. Na dia tsy tegna regny ny feonao fa aoka kosa ianao hifantoka tanteraka hihira ny fanahinao hihira ilay hira hoe ho azy ny voninahitra. Aingao avy ny feonao. Enao sy Jesosy eto androany. Ianao sy ilay Ray malala, be indra fo. Ianao sy ilay be fahasoavana. Taomiko ianao androany hilaza hatrany hoe ho azy ny voninahitra. Aza manaiky mihitsy ho rebireben'ny zavatra hafa ianao androany. Aza magneky rebirebendraha hafa ianao niany. Ataovy re ny fanahinao lalina fa miresaka amin'Andriamanitra ianao. Ao anatin'izany zavatra lazainao izany. Ao anatin'izany teny lazainao izany. Ho azy ny voninahitra mandrakizay. Aventsika hatrany amin'ny feo mahery hoe, Ho anao irery ihany ny voninahitra, Tompo ô. Aterina eto, averina eto ny fahatsarana izay nasehonao taminay tamin'ny herinandro iny, tamin'ity andro ity, tamin'ity minitra ijoroanay ity, tamin'ity heure ijoroanay ity. Idradradradranay mafy eto androany hoe, Ho anao irery ihany ny voninahitra e! Tsy reraka izahay hilaza izany hatrany hatrany. Ho anao irery ihany ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Tonga hiankohoka izahay, tonga hankalaza izahay, tonga hanome voninahitra anao izahay. Anindrahindra ny anaranao masina, ankalaza ny anaranao ô. Ao anatin'ny fehin-kira malefaka ianao, hanaja tanteraka an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavanao. Izay noforoniny hidera Anao amin'ny alalan'ny feo ao anatinao. Ataovy afa-po aminao Andriamanitra androany amin'ny alalan'ny fiderana Azy, amin'ny alalan'ny fitsaofana Azy, amin'ny alalan'ny fankalazana Azy. Mianara mihitsy manadino ny eo ankaikinao. Ataovy azo antoka tanteraka fa miresaka amin'Andriamanitra ianao amin'ny toerana misy anao io. Manandratra Azy ianao amin'izao fotoana izao. Ray ô! Tsy takatro, tsy takatry ny saiko, tsy voatanisako, tsy haiko teny malaza ny fahamasinanao. Tsy haiko atao karankory hilaza ny fahalehibiazanao, satria fantako loatra fa mataitra goavana loatra izany herinao izany. Izay avelanao sitrahanay eto androany, navelanao izay zanak'izony hisitraka ny fahasoavanao izay ho entinao eto androany, izay ampy anay tokoa ny fahasoavana izay avelanao hihetsika eto androany. Indro ny fonay, miray saina izahay, miray fo izahay. Hiara hilaza hatrany hatrany hoe, Ho anao irery ihany ny voninahitra, ho Azy ny voninahitra mandrakizay, mandrakizay, aterinay eto anatrehanao. Ny vavanay hilaza an'izany, ny molotray hiteny an'izany, oh, ny feo anatinay hidradradradra foana fa Ianao no be voninahitra, Ilay Masina, oh, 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 oh. Ho Anao irery aho, mandrakizay Ray ô, ny fahatsarana e, oh, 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 mendrika Ianao. Tena ho anao tokoa. Tsy misy Andriamanitra sahaza hitenenana an'izany afa-tsy Ianao irery ihany. N'inon'inona Andriamanitra tenitenenin'izao tontolo izao, Ianao irery ihany no masina. Ianao irery ihany no mendrika. Satria Andriamanitra tena Izy Ianao. Andriamanitra nahary anay tonga teto ambony tany. Nanonofy fahatsarana ao anatinay Ianao talohan'ny nahatongavanay teto. Indreto izay zanakao, indro izahay vahoakanao, manaja Anao tanteraka, manandratra Anao. Ry Ray be fahasoavana sy indra fo. Tsara loatra ny fitondranao mahasoa ny fiainanay. Lehibe loatra ireo asa efa nataonao tamin'ny fiainanay. Fony izahay mbola tsy ni-existe, nanomboka izay tonga teto ambony tany hatramin'izao fotoana, hatramin'izao segondra itenenanay izao, ny famirapiratan'ny tavanao no nihetsika, niasa. Nahatonga anay nandresy, nahatonga anay tahiana, nanavotra ny ainay tsy hidina nandavaka Ianao, nahatonga anay tsy afa-baraka, nahatonga anay tsy resy dia noho ny herinao, nahatonga anay tsy rava dia ny fahasoavanao. Manaiky izahay ary miara manaiky Ray o. Ny asanao, ny asan'ny tananao dia tsapanay, ny fiasanao dia hitanay sy inoanay, ny herinao nandrakotra anay ary miasa eto androany, mihetsika eto androany. Fantako fa hibitsika ao anatin'ny fanahin'ny tsirairay avy ianao amin'izao fotoana izao. Manomboka hiteny ao amin'ny sofinay ianao. Hiteny hoe malalako, tiako ianao, zanako, safidiko ianao. Ray ô, miondrika tanteraka izay, ry Ray be voninahitra sy indra fo, ry Andriamanitry ny andriamanitra rehetra rehetra, ry Ray Mpanjaka masina, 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 Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay Andriamanitry ny andriamanitra rehetra. Ny anaranao rery ihany no iankohofan'izao rehetra rehetra izao, no andalian'ny nofo rehetra ety an-tany ka hatrany an-danitra. Midera anao ny anjely tsy tapaka isan-tsegondra. Indreto izay ambany masoandro mifanaiky hilaza ny fahatsaranao, hitanisa ny fahatsaranao. Izay tsapanay, izay hitanay, izay renay ary izay mbola iainanay. Oh, mandrakizay ny fiandriananao, mandrakizay, mandrakizay. Oh, ny fiandriananao mandrakizay, mandrakizay, ny fanjakanao Ray ô, tsy ho rava. Oh, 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 oh. Mangiza e ny anaranao omem-boninahitra oh Mandrakizay ny herinao hiasa anatinay Mandrakizay Zahay fiangonana hiara-hiteny hoe oh Lehibe tsy takatry ny saina, tsy takatry ny sainay ny fiasanao mandrakizay. Indreo zahay mbola hilaza hatrany hoe, Oh, Ianao ilay Masina, Ianao ilay tsara indrindra, lehibe Ianao, lehibe Ianao, lehibe Ianao. Oh, oh, oh. Atolotray anao e Mandrakizay izany e Mandrakizay izany e Mandra-pikipy ny masoko Tompo ô Dia hankalaza Anao foana Mandra-pialako eto an-tany Dia hankalaza Anao aho Satria hankalaza Anao mandrakizay Izay no mba hetaheta ato anaty Izay mba mirehatra ato anaty Anao ny sitraponao izay no tiako Tompo malala ô. Misandrata, misandrata. Misandrata, misandrata ianao. Aoka ianao amin'izao fotoana izao tsy reraka mihitsy hilaza ny fahatsaran'Andriamanitra. Raha tsy mahazatra anao ilay hoe mivavaka calme, dia mianara mihitsy ianao miditra tanteraka. Misandrata, misandrata ny anaranao. Misandrata, misandrata ianao. Misandrata, misandrata ianao. Misandrata, misandrata ianao. Tohano aho, ataontsika hifanohana dera an'Andriamanitra. Avelao mihitsy ny fonao hihira ho an'Andriamanitra androany. Avelao mihitsy ny fanahinao androany hiresaka amin'Andriamanitra. Tiako e, tiako e, tiako e, Tiako tena tiako. Misy olona ve mbola afaka milaza hatrany hoe misandrata, misandrata ilay Jesosy? Misandrata, misandrata ianao. Misandrata Tompo ô. Misandrata, misandrata ianao. Fanahy Masina ô. Fanahy Masina. Lazao hoe tiako ianao, tiako ianao amin'ny fonao iray manontolo. Tiako, tena tiako ianao. Lazao hatrany hoe misandrata, misandrata, misandrata. Misandrata ianao. Misandrata, misandrata ianao. Rainay Masina ô. Ranay Masina ô. Tiako, tiako, tiako ianao. Tiako tena tiako ianao. Ndao tsika mba hiteha-tanana ho an'i Jesosy. Mbola afaka mihorakoraka ho an'Andriamanitra hatrany hatrany ve tsika e? Mbola afaka manome mafimafy ny zany ve? Mbola afaka mientanentana tsara ve midera an'Andriamanitra e? Haleloia! Oh, Ray ô! Nanokan-tena manokana izay androany hankalaza Anao Jesosy ô. Izay ataonay eto ankasitraho izay fihetsika izay ataonay rehetra rehetra. Aleloia aleloia. Iza vonona hidera an'Andriamanitra? Iza vonona hidera an'Andriamanitra? Zao ary teneno aminazy e. Za hoe mbô ta hitanao mbô hafa mitsy hoe fihetsika ataonao niany. Tsy hongoko hoe enao niany izy kô le ratsiratsy hoe ataonao aminazy. Magneva dihy tsara indrindra hoe Andriamanitra. Raha vonona ianao dia atomboka antsika hoe za fa vonona dia efa arahantsika amina teha-tanana sady ao ary. Zay vonona jiaby ary. Izao avy eo mpivogno. Zay vonona jiaby ataovy karan'igny. Iza daholo vognona ao? Jiaby jiaby ao. Zay vonona jiaby ao. Iza daholo vonona e? Zay vonona hidera an'i Jesosy ô. Jesosy ô, indreto ny olonao. Vonona hankalaza Anao, hidera Anao am-pifaliana indray. Hibitabitaka eto izay dia mino fa hibitabitaka aminay koa ny fitahiana androany. Hirotsaka eto koa. Ba, two, ba. Azonao atao mafimafy mihitsy ilay koa an'ilay izy an, mba ho entinao mandrava izay zavatra rehetra rehetra tianao ho rava. Aleloia. Rehefa manao hetsika ohatran'ireto an, aza atao blague. Aoka anie ny finoanao androany tsy ho resin'ny voatsinapy. Hum. Mba tegna mba ampiakarintsika kely. Ao, voatsinapy dia afaka mania. Ao a! Mba ampiakarintsika ilay finoantsika. Ao ary. Ao anatin'ny fehinkira tsika dia manombola ao. Ao. Asehoy fa vonona ianao, olona vonona hidera. Tsara. Jesosy ô! Tena hoe hisitraka an'izany finoana lehibe izany izay androany. Andravana zavatra maro be ao anatin'izany fiderana izany. Vonona zahay. Ewa! Try! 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 Ha! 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 Za fa vonona Jesosy eh! Hidera Anao sy hanome voninahitra Anao. Za mila namana dia hidera. Za fa vonona ô. Itotorebika eto. Za fa vonona ô. Aza megnamengnatra. Za fa vonona ô. Hidera ny Tompontsika. Za fa vonona ô. Za mila namana koa hihira. Za fa vonona ô. Hibitabitaka eto. Za fa vonona ô. Hankalaza an'ilay Andriamanitsika. Za fa vonona ô. Hidera an'ilay Andriamanitsika. Za fa vonona Vola ô. ty namako iza. Ty namako. Aha. Ty namako. Ty namako. Ty. Aha. Ty namako. Iza. Ty namako. Iza. Ty namako. Iza. Ty namako. Agnambotanana jiaby. Mangatana mandrambo ho an'Andriamanitra e! Horakoraka! Eo, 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 eo. Zay vogno jiaby eto jiaby. Tsiba, tsi, tsi, aha, aha, aha. Za mila namagna koa hihira. Itotorebika eto. Hidera an'ilay mpanjaka. Hankalaza an'ilay mpanjaka. Za mila namagna misaotisaoty. Hidera ny Tompontsika. Hankalaza ny Tompontsika. Hitotorebika ho Tompontsika. Izaho ty namako. Alevo amin'izay le namanao ataovy karan'izao e. Alevoka an'igny tagnany, sintomy mihitsy izy kôfa tsy avy. Alevo izy de avy aho efa tsy kidera ny Tompo anao hoe namako. Heo! Ah! Ty! Ah! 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 Ty namako eh! Ty namako Izavy! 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 Izavy aby! Izavy! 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 Karaha zao! Ty namako! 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 Aza tangana! Zao moa ny louange mihitsy hitarika anareo andihy mandeha aloha tsisy mandeha devant na micro louange jiaby eto en louange hidera ny Tompontsika. Mino aho fa zay zavatra nangatahanao efa ela niany amiain'Andriamanitra anao zany niany. Ao ary. Ty le hira, hainareo be le hira fa ovaintsika ao agnatina fety be. Tsy mahandry intsony aho Jesosy ô. Zay refrain zay androany an, mandrava raha maro be. Ho an'izay te hiakatra level zany dia araraoty za. Aleloia. Novainay mihitsy rythme an'ilay izy mba hahatonga anao ho falifaly. Zay olona mbola te hahantra zany asaiko mipetraka ny any me mipetraha anao fa olona tsy te hahantra daholo jiaby mitsangana reto efa nataonjare repetition take le dihy a de efa nare magnaraha fogna de ozinare bon ataoko tsaratsara an'iny enahy ao ary ao ary. Ao, ataontsika moramora foana. Ao, ty, ah, ataovy din'olo tsy ahantra intsony e. Aiza e? Eh, ho antsika jiaby. Olona falifaly kokoa, olona tsy ahantra e. Aiza e? Aiza ilay izy? Eba, ty, ah, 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 ah. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao. Aiza isika jiaby ao? Tsy mandry intsony aho Jesosy. Ataovy anatinareo 20. Tsy, aha. Ny voninahitra Jesosy ô. Ha, ha, ha. Jesosy. Aiza ilay din'olona tsy ahantra intsony? Eo, eo, eo. Tsy mandry aminao e. Aha. Tsy mandry intsony aho Jesosy ô, fa miaraka aminao e. Hawa. Rehetra Jesosy ô. Ovaintsika tsapika amin'izay. Eo, eo. Tsy mandry miaraka aminao e. Hewa, hewa, ha. Mandry intsony aho Jesosy ô. Rehetra Jesosy ô. Hey, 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 hey. Rehetra Jesosy ô. Miaraka aminao e. Ao, avy ilay namanao ilay tsy mahantra intsony e. Aza mifangataka asa intsony hoe Aleloia! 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 Na mbola tohizatsika ny fiderana. Taritin'ny louange foagna nareo anatin'ilay izy hoe Jesosy an. Efa misy diny ny araran'jareo teo dia arahanareo fotsiny zareo. Ao ary. Jesosy ô, indreto izay ankalazanao indray. Tsy hoe manao ohatran'izao ny fiangonana hafa dia mangala-tahaka izay. Fa izay fantatray ny secret Jesosy ô. Ao anatin'ny fiderana Anao, ao anatin'ny mandio Anao. Etsika jiaby ary. Aba, tsy. Ataovy ilay sary anao e. Ataovy izay tonga anao ça va tsara e. Ovaintsika kely. Ah, jiaby. Ovaintsika kely indray. Hey! Tsy, ah. Dera, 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 dera. Antsika jiaby. Jesosy. Jesosy. Heba. Obi, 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 obi. Jesosy. Jesosy. Ah. Dera, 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 dera. Ah, ah, Jesosy. Jesosy. Ah. Obi, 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 obi. Jesosy. Ambalimantsika jiaby. Alléluia. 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 Miakatra, miakatra. Antsika ity an-tanana ary andraisantsika ny ray aman-drenintsika. Ary ahorakoraka izany e! Aleloia! Aleloia e! Aleloia e! Aleloia e! Aleloia e! Aleloia! Tena ohatran'ny tsy mahavita an'ireny le feonay tsara be izany a! Aleloia! Tahian'Andriamanitra antsika rehetra. Afaka mahazo toerana antsika rehetra rehetra. Misaotra an'Andriamanitra antsika fa afaka mihaona aminazy ndraiky amin'ity après midi ny alahady ity a. Faly ndraika Jesosy niany mahita anao aho eo amin'ny fanatrehany. Amen a! Anao ve mba faly tonga eto e? Tahian'Andriamanitra manokana anie ianao. Aleloia. Aloizany alohan'ny hanohizantsika ny fotoana dia hanao fanatitra antsika ny. Dia anatin'izay a, raha misy olona amintsika ireo mba nanaovan'Andriamanitra asa mahagaga, iangaviako mihitsy ianao mba hijoro vavolombelona amin'ity alahady après midi ity. Mino izaho fa nisy zava-mahagaga nataon'Andriamanitra taminao a, dia iangaviako ianao mba hijoro vavolombelona ambadiky ny fanatitra. Amen a! Asandrato ary ny fanatitrao fa tsofintsika rano izany. Ray eo amin'ny anaran'i Jesosy a, tahiana indray izay amin'ity alahady après midi ity a. Ankasitrao ny fanatitra izay ataonay. N'inon'inona Jesosy karazana fanatitra ataonay androany, ireny tanana misandratra ireny Jesosy a, tsy hidina intsony mandrakizay fa handray ny anjara fitahiana ho azy amin'ny anaran'i Jesosy Amen. Afaka mandroso antsika avy any aoriana manao fanatitra. Tsy misy atahorana intsony ny fiainanao hiakatra ambony Ho avinao rehetra fa assuré Jesosy efa manomana be Tsy misy atahorana intsony ny fiainanao hiakatra ambony Ny ho avinao rehetra efa assuré Jesosy dia efa manomana be Tsy mandry intsony aho Jesosy ô fa miaraka aminao e Tsy mandry intsony aho Jesosy ô fa miaraka aminao e Ny tanako rehetra Jesosy ô am-pelatananao e Ny ho aviko rehetra Jesosy ô am-pelatananao e. Atahorana akory ny ampitso tsy tazana intsony Ny ho avinao rehetra efa mamiratra be Jesosy no efa manomana be Tsy misy atahorana akory ny ampitso tsy tazana intsony Ny ho avinao rehetra efa mamiratra be Jesosy no efa manomana be Tsy mandry intsony aho Jesosy ô fa miaraka aminao e Tsy mandry intsony aho Jesosy ô fa miaraka aminao e Ny fiainako rehetra Jesosy ô am-pelatananao Ny ho aviko rehetra Jesosy ô am-pelatananao. Amen. Tena tsisy hijoro vavolombelona ve? Izay hijoro vavolombelona mandehana laoka eto avy ah. Malaky. Afaka mipetraka tsika rehetra. Za tena mino mihitsy fa misy nanaovan'Andriamanitra fahagagana any fa tsy sahy hitsangana eto. Tadidio fa ny fotoana anao masaky mitsangana aketo ah dia ho ampitomboin'Andriamanitra indraika le raha nataony taminao igny. Amen. Teneno olona akaikinao, mitsangàna hoe. Anao ve hoe dia ho megnatra an'i Jesosy nefa anao nangaty kirahy tsy megnatra. Ao ary e. Afaka mandroso. Tonga dia miakara aty ambony aty ho antsika izay mbola ambany. Mariette ny anarako hamerina voninahitra ho an'Andriamanitra. Tamin'ny talata a, salama tsara za, fa amin'ny roa sasany a, amin'ny fotoana andehanako hianatra, za mivoaka avy amin'ny douche tonga dia nitosaka rà amin'ny oroko a, dia amin'ny vavako. Dia za moa taitra be hoe fa magnino za Jesosy nagnano karaha ty. Dia niditra an-tragno za dia naka le diloilo namasinina tamin'ny seminera igny aho dia nahidiko tamin'ny lohako. Ninoninona programme-nao ry satana aminao aho an, tononiko fa tsy manan-kery zany an. Averiko an'i Jesosy ny voninahitra fa sitrana aho tsy niverina intsony fa tamin'ny fotoana iny ihany. Asio tehatahanao mafy ho an'i Jesosy e. Jania ny anarako, hamerina voninahitra ho an'Andriamanitra. Tamin'ny mois de juillet igny za nisy vay be zay tamin'ny feko taketo de raha igny arakaraka ny izy angaroako vao maika izy mahay mivelatra fognany de avy take raha igny nahay nifindra tamin'ny tagnako nahay nifindra tamin'ny kiboko de nangatabavaka tamin'ny papa za de tamin'le fahamasinagna diloilo igny aminjay Naka tamin'ilay diloilo tamin'ny diloilo igny za dia naka tamin'ny tantely igny nisaorako tamin'ilay partie ilay nisy an'ilay vay dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa maigna izy amin'izao a dia efa tsy marary intsony. Zany fotsiny ve ny te-hatanao an'i Jesosy? Ataovy mafimafy ny te-hatananao. Niantsa ny anarako aho hamerina voninahitra ho an'Andriamanitra. Tamin'ny faramparan'ny année universitaire anay teo, nandalo ady somary mafimafy kely izay za. En fait nanao stage izay dia après stage manao boky. Dia ilay izy izany tratrako ara-potoana tsara ilay izy fa name- ilay izy misy délai. Dia Ny ordi sy le téléphone ndraika nanondrana nefa raha io efa vita efa vita tsara daholo. Dia hoe nandefa message le encadreur pédagogique anay hoe tapitra hozy izy ny délai an, tsy tsy raisina tsony le izy. Esorina hozy izy ny anarako anatin'le boky. Dia rehefa hoe esorina ny anaran'le encadreur pédagogique ao anatin'le boky an, to dia to dia moins cinq points be zao zany ny moyenne anao amin'le année farany iny mihitsiny. Dia intercession mandeha foana amin'izany. Dia te, naheno an'iny dadanay dia tezitra be izy dia niwalaoala tamin'ny bureau takagny ndraikany. Dia avy eo nivavaka foana izahay sy mamanay. Dia isaorako an'i Jesosy fa niraisin-dry zareo ilay izy dia zareo indray ary no niteny rehefa avy eo hoe ah mi-comprendre anareo hozy izy izay fa fa tsy asiana malus dia niraisina ohatran'ny normal ihany ilay izy. Averiko an'i Jesosy ny voninahitra. Teneno eo akaikinao hoe afaka mikasika olona maro Jesosy hoe. Manaraka Madeleine. Aleloia! Agnarako zagny Madame Madeleine. Za zagny niditra ekipa delivrance satria za zagny nisy zanako zay zagny narary. De izy koa narary zagny narary saigna zagny zaza io a, zany antony nahatongavanay taty. De nivavahan'i papa zegny zaza io de sitrany, de nivavaka taty zegny za. De avy take zegny zaho, zaho za Jesosy ô, avy take zegny zaza io niherigna ndraika koa zegny aretigna ananjy satria tsy nivavaka izy koa naiva. De hozy koa hoe Jesosy ô, za ko zay tsy zaka am-papa io zaho za fa za fogna zay hivavaka ananjy. De isaka za mandeha aty zegny za magnano Na vavaka ino zegny ataoko satria za take tercessaire de mivavaka ananjy fogna zany za mivavaka i zanako i de saorin'Andriamanitra za koa zakeo koa Jesosy ô sitrigny i zanako i zaho hagnano ekipa delevrance de za agny zaza i sitrigny i zaza io izy aminjao fa miasa efa naventy be zegny izy de de faharoa ndraika de fagnaraka an'igny ndraika zegny i za i zafiko ty zegny tamin'ny A talata zay nagnano delivrance tamin'ny herinandro take, narary zaza ty nandoa nangery. Dia za zagny nandeha nivavaka taty andro nagnano delevrance taty. Dia nizaka zanako zay, mama ozy i zaza ty keo ne ozy ny nandoa nangery atsiaho za zany ia. Nizahako izy izy mandeha magnan'igny tonga dia efa malemy efa tsy efa tsy ao tsony izy efa igny ia. Karaha le raha efa mal tena malemy be. Dia oziko e Jesosy e anao Jesosy malaza iza kay ka avy nanafako olona e anao Jesosy za gnamiery zaza ty. Dia nizaka aoka ny ramoseko hoe, Indoso amin'ny hopitaly izy io. Avy za, Anao mem zao tsy manam-pinoagna ô, anao tsy kivavaka. Ah, indoso akagny fô. Indosogna takagny manko i zaza io, namegna ody loha i zaza io mbola nandoa. Namegna loha. Dia hoziko taminanjy, Izaho hoza hivavaka ny zaza i amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nalaiko sira le le namen'i dada igny zegny, dia nivavako nitaoko rano. Dia amin'ny anaran'i Jesosy nameko i zaza i. Izy nameko i zaza i, tsy nangery i zaza i sady tsy nandoa izy sitrana io amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia! Iza toa lava loatra karaha ny Madeleine e. Joeline ny anarako a, misaotra sy mankasitraka an'Andriamanitra za any amin'ny fitondrany any amin'ny zava-tsoa rehetra izay nataony taminah fa nampitomboiny raika ndraiky andro nahaterahako androany a, dia isaorako an'Andriamanitra manokana izany satria nomeny fahasalamana zaho, nomeny hery, nomeny fahasoavana mbola afahako miaina, mbola afaka manompo an'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Mirela ny anarako a, zavtra joroko vavolombelona zany a, nandeha ta bazary za omaly a, tsy nahazo na fa efa misy moto distraction izy avy tagny tsy nasery frein za fa tsy nahetsika fa saotrako an'Andriamanitra fa saotrako an'Andriamanitra Tsisy zavatra nahazo anah mbola navita nilay nanompo aho ary izy tagny za tafijanona tamin'ny toerako ty misaotra an'Andriamanitra aho fa mafy ny fiarovany anah. Aleloia! Ny anarako moa izany i Lino. Dia nisy fotoana notenenin'i Papa tamintsika tamin'iny ilay fandraisana vahiny tary Tambolomadinika. Dia hozy Papa hoe raha sitraka anareo izy ny sitrapoko hozy ny dia samy manao lamba fotsy daholo tsika jiaby fa lehilahy manam-pahasoavana io raisintsika eo amin'io fotoana io. Lamba fotsy nivolagniny Papa take nefa za tsisy nampampidiny karaha an'igny. Dia za moa zany efa nisy fotoana za niasa taty tamin'ny Mega taty manolo ireo jirontsika maratra reo. Manolo an'ireo za dia i papa amin'izay zany nisy fotoana niantso anah dia hozy papa hoe alohan'ny handraisantsika vahiny andao hozy ny soloagna daholo le jiro maratra ao amin'ny Ambolomadinika dia lokoana io fiangonana le misy fissure malotoloto reo andao lokoana reo. Aho fa managna temps libre foana hoa za manao an'izany. Dia lokoana moa zany izy io nisy fotoana zay nandoko an'io fiangonana io zay nanomboka zoma angamba izy zay. Nanomboka zoma dia sabotsy za tsy tonga taty fa niditra alatsinainy amin'izay dia niditra talata. Kamba amin'izay zany za rehefa talata maraina amin'izay za nivavaka le maraina amin'ny telo. Ah Jesosy o, zany ô za Jesosy tsy nikaramaigny ô za mandoko tragnonao io, tsy nikaramaigny za Jesosy nanoko manolo i jironao jiaby, amin'ny fomba ahoana ô za Jesosy za tsy mbo amianao vola ividianako lamba fotsy mbo ataoko agnajako anao amin'ny fotoagna io. Zegny mihitsy raha nataoko tamin'i Jesosy tamin'izay fotoagna zay. Ke kambo amin'izay zany, za koa fa niasa tambolomadinika à partir ny tamin'ny valo sasany, nisy un vola tonga tagnaty téléphone anahy un million cinq. De teo amin'izay za niandry an'io fotoana io hoe volan'inona ty, de napetrako tao foana, de niandry za après midi. Kambo après midi tsisy olona niantso anah mitsy jusque amizao fotoana zao de lasa za nandeha ta bazar amizay nividy pataloha anaky telo nividy chemise anaky telo mbola nampiko zavatra maromaro koa azoko le tamle vola ka mamerina voninahitra ho an'Andriamanitra moa za amizao fotoana zao de eto za mbola manentina ndray maro angamba antsika anatin'ny fiangonana ty ato mahay asa tanana Maro antsika misy zavatra hay. Raha mba misy zavatra hay re tompoko ô, aoka antsika mba hifanentana handoko an'ity fiangonana antsika ity. Ho anao izay tsy manana tsy manana traikefa, aoka ianao mba halala tanana, ohatra hoe hividy loko na hividy matériel ampiasaintsika amin'ny fiangonantsika ity fa misy voninahitra be miaraka amin'ny Tompo. Averiko an'i Tompo ny voninahitra. Eo ianao Pasitera, asiantsika mandihy kely Pasitera fa nahazo un million cinq a! Ao mba asio danse kely, ao Pasitera mba asio dihy kely a! Amin'izay fahasoavana amen'ny Tompo izay. Ao rahalahy, one, two, three, four, heba! Zany olo nahazo vola aminanjy e! Eo, one, two, three, four, stop! Asio tsiahy-tanana mafy ho an'i Jesosy dia sady raintsika miteha-tanana mafy ny renintsika ao anatin'izany. Aiza atsahatra ny teha-tananao sady hiaraka hitsangana tsika. Tsara le miaraka amin'i Jesosy. Any an! Dia mba anontanio ny eo akaikinao, mba hitanao io fahatsaran'ny miaraka aminazy io? Amen! Hivavaka tsika handre ny tenin'Andriamanitra dia mangataha mihitsy aminao amin'Andriamanitra ny any hoe kasiho amin'ny alalan'ny teninao indray ny fiainako amin'ity hariva ity hoe. Asandrato ara ny vavakao amin'ny anaran'i Jesosy. Ray Masina tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izay ny amin'ny fahasoavanao sy ny fahatsaranao. Misaotra fa ekenao indray izay hihaona aminao amin'ity après midi ity an. Handre ny teninao izay. Aoka Anao Jesosy hiasa eto ny any. Aoka Anao hiteny eto androany. Za Jesosy dia ho fitaovana fotsiny ihany fa ny herinao ny hiasa eto androany. Manaova izay tsy hainay atao Anao Jesosy amin'ity takariva ity a. Satria fantatray fa spécialité nao zany. Amin'ny anaran'i Jesosy Amen. Tia tanana mafy tsika sady horakoraka ho an'Andriamanitra dia afaka mahazo toerana ianao a amin'ny anaran'i Jesosy tsikany. Aleloia. Androany Jesosy a hampianatra anao zavatra vaovao ndraikany. Mba vonona ve ianao handray lesona vaovao ny any? Aleloia. Androany Jesosy a hanome secret anao vaovao indray dia zavatra ampianarin'ny Tompo antsika androany dia ny hasarobidin'ny fandihizana ho an'i Jesosy. Amen a! Raha ohatra mipirehitra nareo dia le tandrify anaka eto re zafady ampirety fa tena ohatra nitady tsy hahita sady le masonay. Raha ohatra mipirehitra jiro nareo. Na dia tsy le central aty mirehitra fa le spot fogna azafady indrindra. Ny hasarobidin'ny fandihizana ho an'i Jesosy. Atsika re rehefa Ça va, mety merci. Maro zany ny olona rehefa mivavaka hono mandihy dia secte zay agnarany. Izy io tsy secte zany fa izy io a misy secret-ny ambadiky ny fandihizanao ho an'ny Tompo io. Anao le mandihy am-piangonana aketo anie tsy ho an'le olona akaikinao io. Tsy hoe hampifalifaly olona mariny anao ianao rehefa mandihy am-piangonana fa tena hoe ho an'Andriamanitra nagnanaovanao an'io. Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Ka tsika aza mety simban'olona fisaignana hoe anareo dia mandihy anareo am-piangona? Efa karaha bal sy am-piangonanareo eh. Za tamin'ny voalohany nandeha nivavaka tamina fiangonagna karan'ity dia nalaka place tsara mihitsy za nizaha olo jiaby mandihy satria tsy zegny le haiko hatramin'izay nitondrasagnana nivavaka. Ino dia magnontany za amin'ny ery mamanay, magnontany za amin'ny zokiko reo, ino ndraiky avy raha ataonare ty satria za tamin'izany vao sambany nindosin-jare nandeha nivavaka tamin'ny fiangonagna ohatran'izao. Dia zare jiaby zany efa maharaka rythme daholo e! Za zany le novice be regny. Tegna novice dia nipetraka anie za dia nalakonin-draha tsara. Tamin'izany agnaty sainako koa miteny e, mbô fivavahagna ndraiky mandihy be karaha an'ity va? Zare jiaby amin'iny efa mandihy aby. Dia anao raika ndraiky koa moka am-piangona ake megnamegna anao raiky hitsangana hipetraka be ake foa e! Dia mitsangana zany za fa za zany tsy ataoko amin'ny foko le izy fa ohatrany hoe miala megnatra mason'olona fogna dia mba magnano. Dia maro amintsika re zao tonga nivavaka amin'ny ziona akato tsy ary fo hitany zany hoe mandihy zany rehefa mivavaka. Tsy ary fo hitany zany hoe mihorakoraka zany rehefa mivavaka. Dia magnontany tegna mihitsy ianao izao hoe mba tegna nahazo anazy tsara be ndraiky za ty amin'ny fivavahagna ty va? Teneno mihitsy lelo akaikinao tegna izy io e! Voasoratra agnaty baiboly mihitsy io fa tsy raha noforognina hoe fivavahagna vaizo. Aleloia! Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe zao olona noforoniko ho ahy izao hozy izy no hanambara ny fiderana ahy. Ka anisany fagnontaniagna mipetraka aloha, anao noforonin'Andriamanitra ô? Ya, tsika jiaby reo noforonin'Andriamanitra. Dia atsika reo zany nataon'Andriamanitra ndeha hidera an'Azy. Atsika reo nataon'Andriamanitra ndeha hankalaza an'Azy. Ka anisany singa raika anisany ampaha anatin'ny fiderantsika an'Andriamanitra ny dihy. Aleloia! Manomboka ny any izany ianao, aoka anao mba tsy hisalasala intsony rehefa handihy ho an'i Jesosy. Aoka anao mba tsy ho diso eritreritra karanatanao izany rehefa handihy ho an'i Jesosy. Satria anisany fideranao an'Andriamanitra ny fandihizanao ho an'Azy. Amen! Aleloia! Andriamanitra antsika tsy mba mahay midera ny tenany. Tsy hainy izany hoe midera ny tenany izany fa antsika ireo no nasainy midera an'Azy. Ary indraindray ka raha antsika ireo rehefa misy zavatra mahafaly dia mandihy tsikany. Ary antsika reo ara taloha tam mbola tam fiainagna tamzao tontolo zao tany refa mamonjy jiro maina tsika ny vitsy amitsika re ngamba mipetraka zegny fa mitsangana aby jiaby mandihy kôf nahazo le hira tiatianao sy nankafizinao zay a. Nefa tsika tamin'iregny nandihy ho an'ny devoly. Nagnome voninahitra ho an'ny devoly antsika tamin'iregny. Ka maninona ary anao zao rehefa amin'i Jesosy a no tsy sahy magnano tsara? Teneno le akaikinao, sahy amin'izay ianao ambadika an'ity hoe e! Amen! Ka matetika satana mandefa zavatra mba hahatonga antsika tsy hidera an'Andriamanitra io. Hozy teko hoe anisan'ny fiderantsika an'Andriamanitra ny dihy. Dia iny amin'izay le simban'i satana le fisainantsikany. Alefa ny laza be mihitsy hoe mandihy am-piangonagna e! Am-piangonagna anjareo fa zao e! Anao nefa amin'io mivavaka amin'le fiangonagna karan'ireny. Dia indraika tady an hisalasala anao hoe mba hisy tsara be me zany i fiangonagna andianako ty va? Hamarintsika izany amin'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 149 andininy fahatelo. Salamo 149 andininy fahatelo. Salamo faha 149. Andininy fahatelo, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Aoka hidera ny anarany amin'ny dihy izy. Baiboly mihitsy izany miteny aketo hoe aoka antsika hidera an'Andriamanitra amina dihy. Asain'Andriamanitra antsika, asain'Andriamanitra mihitsy antsika hidera an'Azy amina dihy. Amen. Dia teneno le olona akaikinao, hagnano pratique tsika vakeo e. Amen. Anao karaha tsy faly tsara be. A? Sa tsy ho sahy ianao? Anao nefa taloha nandeha boite le magnovokovoka regny. Nefa anao mody avy akao mahakafoka. Anao nefa mandihy ho an'i Jesosy aketo a! Mivoaka avy aketo anao feno fifaliana, feno fandresena, ary rehefa miandry anao an-tragnonareo egny le valim-bavaka tadiavinao io. Amen. Teneno amin'izay izy hagnano pratique tsika avakeo e. Efa miomàna lasiteo ny mpitendry sy ny mpitarika fiderana e. Le izy ndraiky anie tsy ataontsika ela fa efa be vitantsika latrinanregna ze e! Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Jerentsika zao a, agnaty baiboly akao a, maro be ny olona niatrik'ady fa nandresy izy a tamin'ny alalana fiderana. Tsy fantako hoe ino adinao io niany. Fa zavatra azo antoka kosa ambadika ny fiderana dia hivaha io amin'ny anaran'i Jesosy. Anao nefa rehefa mandihy aketo a, aza atao hoe ho an'io olona akaikinao io ilay izy satria mety. Hijerijery anao izy avakeo, oui, hozy avakeo, mbô nagnadara e! Dia rehefa mijerijery anao izy dia teneno mihitsy tsy ho anao hoe no anaovako an'ity fa ho an'i Jesosy hoe. Aleloia! Aleloia! Maro be ny olona niatrik'ady agnatin'ny baiboly akao a! Fa ny zavatra nentiny niatrik'ady dia ny fiderana an'Andriamanitra. Anisany anatin'izany izao Paoly sy Silasy. Paoly sy Silasy nigadra tan-tragnomaizina. Fa ny moyen nahafahan-jareo tagnaty tragnomaizigna takao dia ny fiderana an'Andriamanitra. Ho afaka anatin'izay endrika fahamaizinana retraretra anao androany ambadika ny fiderana izay ataonao. Indraindraika koa tsika rehefa entanina hoe ndao hiorakoraka ho an'i Jesosy e! Aozona avokoa oui hiorakoraka ampiangonagna ô! Tsara izy ity amin'ny atokotany any na fivoriam-pokontany tsika ity ka hiorakoraka. Jerentsika Josefa, ah non tsy Josefa fa Josoa. Josoa niran'Andriamanitra andeha handrava ny mandan'i Jeriko. Nisy fotoana tsika zay nampianarigna zany hoe mandan'i Jeriko zay, mbola tsisy dikany i tragnotsika ty. Fa tegna hoe avo be le mandan'i Jeriko a, ary épaisseur nosy pasteur zay afaka andianana tômôbily. Dikan'izany tsy raha kelikely, tsy raha tsotsotra ny zavatra natrehan'i Josoa nefa asaigna andeha ravagna. I raha asain'Andriamanitra andeha handravagna anazy amin'io a, mihodidina impito a, dia mihorakoraka. Raha amin'ny maha olombelona izany ozinao tegna tsy mandany andro, tsy possible zany, mandany fotoana zany. Anao ke koa mihodikodigna, ty nefa mbola tsy mandany Jericho fiangonantsika ty e. Mihodikodigna impito aketo anao dia na dia ataoko hoe feno tragno antsika mivavaka akato. Mihodikodigna impito dia mihorakorafa na dia fissure aby ara tsy vitan'ny horakoraka antsikany. Nefa ny mandan'i Jeriko rava tamin'ny alalana horakoraka. Satria inona ny antony? Nasain'Andriamanitra nataony ilay izy. Amin'ny fotoana anao magnano izay raha asain'Andriamanitra ataonao dia tsy maintsy mahita miracle fona. Ka niany anao saigna andia ho an'i Jesosy. Tsisy magnano amen tsy pare tsara be nareo oh ah tsy vonona nga? Niany anao saigna andia ho an'i Jesosy fa ho hitanao fa ho hisy fahagagana ambadika an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Za tegna sahy mijoro vavolombelona an'izany mihitsy. Toetra koa tsy mba toetra ahoana moa zany fiteny azy, toetran'olona populaire regny, le olona tia miseho olona zany, zany tegna farany raha tsy sahiko zany miseho olona zany amin'ny androm-piai, efa nanambadianako pasitera za vao masaky miatrika anare io. Fa io nefa alohan'izay hiakatra aketo io, misy stress be zany rahonay ko. Tegna le mangataka am fanahy masina mihitsy hoe tegna ameo hery zany fa hiatrika mason'olona firy. Izy iny am lafiny raika tsy omentsiny any le tsy saky mitsangana aketo mijoro vavolombelona io a. Fa jere za zao zaza raika mitsangana aketo masonare firy io mijery anazy raika. Dia tamin'izany, za zany tsy genre n'olona tia miseho olona mihitsy fa nenaha tiako le mangingina amin'ny sisiny agny regny fo. Même tamin'izaho nianatra olona rehefa hoe, nenaha zany ampianaragna, rehefa misy organisation ampianaragna, za dia présente e, za ndraiky tsy manapaka. Fa hoe zany andeha hitaritarika an'igny, tsy idirako zany. Dia nisy fotoagna tamin'izany, ziona firaisagna vao nisôkatra kelikely, angamba vao nisôkatra deux ou trois mois karan'izany. Za amin'io olona tsy mpiseho olona. Zara, io papi io nagnatrika thèse-ko a! Fa za andeha hi-préparer mémoire hiteny zany, i lambako jiaby io mangitakitaka karan'igny. Fa tegna farany atahorako zany miseho olona zany. Dia za amin'io rehefa hoe anaty fotoam-bavaka karan'io dia io raha ataoko milaza anazy place-ko ake igny e! Dia mipetraka tsara ake za, miravagna koa za vao hitan'olo mitsangana ake zany. Za amin'io mba nisy fotoagna tamin'izany asain'ny pasitera anao mivavaka Mivavaka fanatitra fa asakasaka isanganako amin'izany hivavaka fanatitra zany an! Tegna le matahotra, matahotra. Nisy fotoagnany amizay Pasitera tsy takeo. Nisy mission zay nataonjare t'Antananarivo a! Prévu le izy tamizany une semaine. Fa le Andriamanitra mihitsy te hagnamboatra anah, iny semaine igny nivadika un mois. Tamin'izany, mbola nivavaka tamin'i Melville tamin'izany. Dia rehefa akaikikaiky lahady, antsofiko izy, oviana ho anare mody, za amin'io fa miasa aloha, lahady andro, ino raha andeha ataoko akeo, za tsy mahay mitory teny, za lasteo olona efa tsy mpiseho olona zany. Zany ah ho avy zay hozy izy amin'iny ndraiky anie dia mampahery anao ô! Izy efa tsy ary niteny hoe tsy ho avy zany. Isaka ny tsovinao azy efa ho avy efa mety hamaraigny. Hihamaraigny tompoko tsy lany e! Nandeha dimanche raiky. Tsy avy izy dia za tsy mitsanga zay fa hitanareo zaraiko amina plein temps asa am-piangona. Zaraiko tsara anao mitarika e, anao mitory teny ataoko an'izany fo. Dia vita lah dia misaotrasaotra an'Andriamanitra mihitsy za amin'io fa vita laoka an'igny. Avy koa alahady magnaraka. Oviagna anao mody? Mety hamaraigna hony. Hihamaraigna hoa tsy lany. Za amin'io fa vignitra aminjay manko mandeha deux dimanche izy tsy mety hita. Ahosiko e! Anao anie hoa le pasitera fa tsy izaho e! Za hoa tsy nianatra pasitera zany tsisy raha haiko, kôf tsy efanao fiangonagna anao afodio e! Fa za aza daleny, kôf tsy hody anao de afodio fa za tsy hahavita an'io, za amizay zany isak'alahady mizara andraikitra amin'ny plein temps ref commence megnamegnatra e! Mety miteny mihitsy angamba zany le élève pasteur tamin'izany hoe izy me zany tsy mba hagnano mihitsy amin'ny raha ty fa zay fogna sainy ô! Za amin'io tegna tsy sahako mihitsy miatrika olona zany. Nisy fotoagna amizay a, tamin'izany zay mbola mipetraka ta Valpinson, nisy fotoagna amizay, à Valpinson amina cité mangigna be zay, Za amin'io lahady mandraigna irairainy amin'ny dimidimy regny mivavaka sady mandongalitra Jesosy ino ndraika koa ataovy lahady koa i andro ty za oa tsy mahay mitory teny zany za tsisy raha haiko fo eky amin'izany fa zara le mba taritaritigna mandeha mivavaka zany ino raha ndeha ataoko ty niany Dia tsy haiko izay nahazo zaza tandragnonetako ao a! Nalefanjare mafy raha magneno tandragnonetako ao. Mafy izy akeo nefa andro amin'io amin'ny dimy mandraigny. Raha tsy ary nisy amin'ny cité io amin'ny dimy mandraigny maresaka zany. Dia za mandongalitra mivavaka amin'ny chambre ko za amin'io mivavaka sady ranomaso anona amin'io hoe ino raha andeha ataoko aketo ndraika ko any ihany. Za hoa taitra be za tam raha mare maresaka be nalefanjare a! De hira nandeha tamzany hiran'i Manoatra ny mpandresy e! Za nitsamboagna tamin'igny, za seka andeha hasiaka anjare nisokafiko tragno de za seka andeha hasiaka anjare hoe ino tabataba be nare andro mandraigna ty? Lasa tafandihy niaraka tamin-jare take za. Davino tamin'izany mbola kely, Davino tamin'izany mbola Davino Zraika zanakany. Dia lasa za nandihy, tamin'izany zay misy zaza mipetraka aminay dia zare telo zany mifamofokofoka mandihy amin'ny salon ake dia nangovokovoka take koa za iny. Adinoko hoe mbola misy fotoam-bavaka hiasagna aloha akeky me za io avakeo ô. Nangofokofoka koa za dia nandihy niaraka tamin-jareo karaha olo tsisy asa aloha regny. Dia reniko mihitsy za tamin'izay ny tegna nampidiran'Andriamanitra hery. Tegna, za mpandihy zay kay tegna reniko mihitsy ny charger-n'Andriamanitra hery. Dia vita i digny, mentsamentsa amin'izay mokony hoe karakôry tsara raha ty ndraika koa. Fa reko za avy takeo ohatran'ny nisy fahasahiagna be zany. Nirambesiko téléphone, nantsôviko Pasitera, anao za kô tsy hody e, mipitraha tsara amin'ny tany misy anao agny, vitay tsara raha ataonao fa vitako ho aty. Voninahitra ho an'i Jesosy a! Pasitera zao tsy akeo fa za hitanareo mitsangana aketo io. Tsy ohatran'ny mahita an'i Pasitera ihany nareo mahita anah. Aleloia. Inona tambadika an'izany? Fandihizagna ho an'Andriamanitra. Za nandia takeo karaha le olona tsisy asa loha tsy mieritreritra hoe mbola misy fotoam-bavaka hiasako loha anie aketo avakeo e. Za farak'za tamin'izany na dia mandeha firy andro Pasitera igny tsy taitra tsony za. Za taloha nefa vao andeha izy miasa loha magnotika hatramin'ny kibo i jiaby hoa tratrana stress. Hoe anakory ndray ka raha ty. Jereo nefa za nanomboka talata, lakamisy, lahady tontolo andro za hitanareo aketo hoe ça va tsara. Ho aminao koa anie izany amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ny secret nahavitako an'izany rehetra rehetra izany? Nandihy za ho an'i Jesosy. Dia namian'Andriamanitra hery za havitako asany. Za azany zao a, tsy megnatra intsony za mijoro am masonareo reo, fa io fijoroako am mason'olo io erana ampiangonagna e! Za kôfa antany hafa efa tsy mahavita edy za, satria teto le nanampiana nanamen'Andriamanitra anah hery hoe amin'ny asa fanompoagna nanafignanao hery de mahavita mijoro am mason'olo, za kôfa miala ampiangonagna akato efa tsy za hitanareo mitsangana am mason'olo zany e! Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Ka anao io tsy fantako ino raha mampitebiteby anao ampipetrahagna ake io. Mety miasa alou anao zay, manakory tragnonegny zay. Latry nandregna za niala tagny. Manakory zao zay. Fa androany ianao raha andia ho an'i Jesosy, hitanao fa milamina ny rehetra rehetra. Aleloia! Aleloia! Nen'i Josoa teto nentiny nandrava ny mandan'i Jeriko horakoraka. Androany ianao raha hihorakoraka ho an'Andriamanitra, hisy mandan'i Jeriko ho rava koa agny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tsy maintsy rava izany noho ny dia ataonao niany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Misy koa lehilahy raika agnaty Baiboly akao, tsy iza izany fa Davida Mpanjaka. Davida Mpanjaka, tegna nandia ho an'Andriamanitra izy. Nandia ho an'i Jesosy Davida Mpanjaka. Ary raha mamaky Baiboly antsika, Vokatry ny fandihizan'i Davida ho an'Andriamanitra, nangala lamba mihitsy hono izy. Aketo za tsy magniraka anao hoe alà lambanao e! Fa tantara agnaty baiboly izy tantaraiko aminao zany. Nalany mihitsy hono lambany, vokatry ny fitiavany handihy ho an'Andriamanitra. Anao iny arô talôha nandeha namonjy tsaboraha e! Tsy megnatra aby anao nangala lamba. Ampasagna ary magnovokovoka anao amin'iny mandihy sady miaraka aminà mitoaka. Tsy megnatra anefa anao tamin'iny. Magnino anao zao megnatra andihy ho an'i Jesosy. Davida mpanjaka tsy megnatra mihitsy izy nandihy ho an'Andriamanitra. Nagnala lamba mihitsy izy noho ny vokatry ny fandihizany ho an'Andriamanitra. Ary na dia ny vadiny ara nagnadalana azy hoe fa inona hozy izy nahazo ny Mpanjakan'i Israely no mandihy ka nanala lamba mihitsy. Rehefa feno io fitiavanao an'Andriamanitra io agnatinao akao, tsisy raha mamegnatra anao zany. Za mitsangana aminareo aketo io vavolombelona, za zay aby, tegna voninahitra ho an'i Jesosy a, za zay aby mba mavita mitsangana mason'olona, mavita mitory teny zany, za zay aby. Io zany rehefa mafana ny fitiavanao an'Andriamanitra, tsisy megnatra zany. Raha farany, raha tena ataoko hoe farany tsy sahintsika amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, mandeha mitory ankalamanjana. Marina zany ô? Iny farany raha mamegnatra olo maro iny. Satria iny hitan'olona maro be manko le mitory ankalamanjana dia sao dia misy olona mahay anah aketo. Sao dia misy olona mahafantatra anah aketo. Zany ny ataontsika mibahana. Fa rehefa tegna ao anatinao io fitiavanao an'Andriamanitra io tsisy raha mamegnatra zany. Avelao hiteny zay hiteny, avelao hagnaratsy zay hagnaratsy, avelao tegna hoe hifosa zay hifosa fa le Andriamanitra anao andana derao. Amen a! Amen. Ka ny fotoana tokony handihizanao an'Andriamanitra, amin'ny fotoana ianao maheno zava-maneno a fiderana an'Andriamanitra. Mampalahelo be ne e! Misy olona am-piangonana akato a! Musique zany efa hitanao e! Tsy haiko angamba nareo angamba reo mety tsy tia raha karaha ny talôha. Zay talôha moko tia raha. Vao maregny raha raha lamoziky io dia efa tsy maintsy magnaraka na mba tsy hay hihira io a. Tsy maintsy magnaraka kely. Fa misy olo sasany na mba fa karakory musique akato zare mbola mavita jery atroka fogna. Dia gaga amin'olona karaha ndrey zoko, rey zany hoa le olona tsy tia raha tamin'izy tanora regny. Tsy neny sasany vao vao signal kely na batterie fogna mandeha fa ozy avy laiza agnanaovako anazy. Amin'ny fotoana ianao a maheno zava-maneno a ka midera an'Andriamanitra io zava-maneno io dia eo no tokony hidera an'Andriamanitra amina dihy ianao. Zany no mahatonga ny fotoam-bavaka antsika akato asiagna moment-na fiderana. Satria ny fiderana dia, ny Andriamanitra antsika hozy izy dia Andriamanitra mitoetra eo ambony fiderana. Amin'ny fotoana izany antsika anio midera an'Andriamanitra dia eo mihitsy Andriamanitra mipetraka. Dia izy mipetraka io sady mijery anao magnano an'ilay fiderana iny, bravo hozy izy. Cinq cinq hozy izy mahita anao midera eo. Aleloia! Tadidio fa any an-danitra e, dia ny aty zany ianao magnanaova entrainement lasteo. C'est be ka anao tonga an-danitra agny lasa omby mijery floraky eo. Ahozonao, ino aby raha magnano reto? Satria agny an-danitra zany a, fiderana andro aman'alina. Mino za fa ho any ianao io. Ary atsika tsisy ho tavela kely zany fa samby andeha hiakatra an-danitra aby atsika jiaby. Ka deny zao atsika mila mikotragna lasteo midera an'Andriamanitra. Sao dia anao ndraika reraka alohan'ny fotoagna. Aleloia! Aleloia! Ka raha anao zany tsy mba zatra midera an'Andriamanitra aty, tonga an-danitra koa anao dia imohezana anjely. Ahoza e, mba olo avy aiza koa reto tsy mahay midera reto? An? Fa mino za fa rehefa tonga any an-danitra any anao dia anao mihitsy le hagnano mafy. Aleloia! Mandihy ho an'ny Tompo tsika amin'ny fotoana tsika miatrik'ady. Teneno Amen. Ahozonao efa miatrik'ady marô mamanko mbola vita andihy koa va? Zany mihitsy le fanaovana azy ka zany. Anao lesy miatrik'ady le tsy hitanao hoe aiza ny hiodignana re? Aidio tragno. Mba magnanaova essai enao de ho hitanao hoe marigna raha teneniko ty. Aidio tragno a, adoboy raha magneno akao de ataovy le hira fiderana le mety am fagnahinao tsara regny mintsy. Dia mangovokovoa amizay menao me tegna atao vitan'Andriamanitra e fitiavanao anazy ny agnanaovanao an'io fa ho hitanao otrany tsy teo igny ady atrehinao igny. Aleloia! Avy aty menao dia efa magnanaova pratique e! Fa ho hitanao io herinandronao herinandrom-pitahiana fogna, ho herinandrom-pahagagana ho anao fogna io herinandro io. Aleloia! Aleloia! Amin'ny fotoana ianao miatrik'ady dia andana midera an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny dihy. Magnino le talon le mpisotro toaka rehefa miatrik'ady izy dia bobohany toaka agnaty bar ary sady tonga dia mahavita magnano karaoke tampoka mihitsy. Satria misy problème izy dia agnaty bar agny izy manala azy sady misotro toaka izy, mihira izy, mandihy izy, i raha tsy ary vitany igny vitany daholo satria misy problème izy. Fa ny agnentanako anao aketo niany, amin'ny fotoana anao miatrik'ady, andana mandihy ho an'Andriamanitra. Le olona mamo agnaty bar sy mandihy agnaty bar regny ne afaka toakanjare de loha sady marary, vavony marary, aigny reraka, tsy à l'aise mintsy. Fa anao nefa refa anatina ady anao ka mandihy ho an'Andriamanitra zany, tena azo antoka 100 pour cent ny fandresenao anatin'izany. Ary tsofiko ranony ianao hivoaka eto hitondra fandresena amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fotoana tokony handihizanao koa amin'ny fotoana ianao mandresy. Ho hitako ny ianao efa handresy e. Aleloia. Ho hita, hitako io fa ho azonao amin'izay ilay raha andrasanao ela be io. Efa ela nandrasanao anazy io. Ka ny fotoana ianao mandresy a, andana midera an'Andriamanitra. Amen. Le hanambady atsy ho atsy reo, le azo vady atsy ho atsy reo, rehefa mba azo le vady andana midera an'Andriamanitra. Le mandigny vola ampiasaigna re, ho avy io vola io amin'ny herinandro, andana midera an'Andriamanitra. Amen! Le mba magniry te hahazo tragno vato reo, ndana midera an'Andriamanitra. Aleloia! Fa ny raha matetika ataontsika kristiana, amin'ny fotoana tsika mandresy, tsy hita tsika mba hanome voninahitra an'Andriamanitra zany. Tinaredy raha nataon'i Pasitera take. Nisy vola diso adresse nivarigna tagnatin'ny volanazy takao dia nandia tsara mihitsy izy takeo an'Andriamanitra satria nandresy izy. Ka ny fotoana ianao mba mandresy a, aza adino midera an'Andriamanitra. Na dia anao raiky mety tsy ho vitanao hagnano anazy am-piangonagna aty, fa na dia anao raiky an-dragnonao koa aza adino midera an'Andriamanitra. Satria matoa io nataony tonga aminao, tsy haiko io mety vola io, mety fitahiana io, mety asa io, matoa io nataony tonga aminao, nekeny ho anao zay. Raha zavatra tsy eken'Andriamanitra ho anao tsy ho tonga aminao zany mihitsy. Fa matoa io tonga aminao dia nekeny ho anao zay. Amen. Any amin'ny Samoela voalohany toko fahavalo ambinifolo andininy fahenina any an, rehefa nandresy an'i Goliata ny zanak'Israely dia nidera an'Andriamanitra izy. Dia hozy izy hoe, Saoly hozy izy nafaty arivoarivo, fa Davida nafaty alinalina. Rehefa avy mandresy, andana midera an'Andriamanitra. Amen! Aleloia! Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Manomboka ny any ianao, rehefa mba magnentagna zareo mpitarika aketo, andao tsika handihy ho an'i Tompo, dia mba magnanaova. Fa fantatranao amin'izay hoe tsy secte mandihy fa tena hoe fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Hamaky baiboly koa tsika ao amin'ny Salamo 150. Salamo faha 150 ny andininy faha efatra. Salamo faha 150, andininy fahefatra mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Miderà Azy amin'ny ampongatapaka sy ny dihy. Baiboly mihitsy izany miteny an'ity zavatra ity fa tsy hoe zavatra noforoforonina tato tato. Fa Baiboly mihitsy miteny hoe miderà an'Andriamanitra amin'ny ampongatapaka sy dihy. Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Ka io fandihizanao an'Andriamanitra io a, misy tombotsoa azonao agnatin'izy io akao. Tsy raha hoe nandindihy fogna anao dia lany calorie anao dia reraka anao fa misy tombotsoa azonao agnatin'izy io kao. Ka zany le anentanako antsika hoe andao tsika rehefa mba manentana ny mpitarika eto andao tsika andihy dia tegna ataovy amin'ny fonao le izy, ataovy amin'ny fitiavagna le izy ho an'Andriamanitra. Aleloia! Tahin'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Amen! Amin'ny fotoana ianao mandihy ho an'Andriamanitra, Ny tombontsoa voalohany azonao amin'izany dia esorin'Andriamanitra aminao ny vesatra rehetrarehetra. Io rampavesatra anao io ny ahy no eto amin'i Jesosy. Ho ety magnovokovoka mandihy ho an'i Jesosy fa ho esorin'Andria. Ohatran'ny tsy regninao be lasa agnaiza me i raha nampiasa loha anah igny. Satria amin'ny fotoana ianao mandihy ho an'Andriamanitra dia esoriny aminao ny alahelo, esoriny aminao ny vesatra rehetrarehetra anatin'izany. Jerentsika ao amin'ny Jeremia 31, 13. Jeremia faha 31, andininy fahatelo ambinifolo. Jeremia 31 andininy fahatelo ambinifolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany dia ho faly amin'ny fandihizana ny virijiny, mbamin'ny zatovo sy ny antitra koa, fa hampodiako ho fifaliana ny fitomaniana. Lazao hoe Amen. Io zavatra mampitomany anao isan'andro isan'andro io, ho avadik'Andriamanitra fifaliana io. Hifaly ho faly ho an'i Jehovah amin'izay ianao manomboka ny any. Satria fantanao ny secret a, ny secret-n'izany dia fandihizanao an'Andriamanitra ihany. Amen. Amen. Tahian'Andriamanitra antsika rehetra rehetra. Ny tombontsoa faharoa amin'ny fandihizanao an'Andriamanitra dia afaka ny famombana rehetra rehetra. Teneno hoe Amen. Ny famombana misy endrika anankiroa. Misy ny famombana tegna hoe famombagna physiquement, stérile, vehivavy tsy miteraka. Fa misy kosa ny famombana amin'ny heviny ara-panahy, ze zavatra rehetra ataonao tsy mahavokatra mihitsy. Ze zavatra ataon'ny tananao tsy mba ahitanao vokatra tsara zany. Misy famombana ze anatiny. Jerentsika any amin'ny baiboly any amin'ny Samoela voalohany toko fahenina any a, teto i Davida mpanjaka le nandia ho an'Andriamanitra. Dia nadalain'ny vadiny ndraikany izy. E re hozy izy zany mpanjakan'ny Israely e, mandia mihitsy mangala lamba fandihizagna ho an'Andriamanitra. Fa jereo fa rehefa niteny an'igny Mikala, nataon'Andriamanitra momba izy. Satria i Mikala zany tsy mba genre n'olona mpandihy ho an'Andriamanitra mihitsy. I Mikala zany tsy mba genre n'olona hoe rehefa hidera an'Andriamanitra izy dia amina lalana dihy. Fa izy zegny le mpitsikotsiko olona am-piangonagna regny. Jere ndraika ame i Riano e. Jere ndraika ame ry ano e! Jerena e fandihizana e! Tsy megnatra aby izy ake eo. Izy zany le mpitsikotsiko olona karanjany rehefa misy olona mandihy ho an'i Jesosy. Fa jereo lasa momba izy. Fa tsy ho aminao anie izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ka ny tsy fandihizanao an'Andriamanitra dia miteraka famombana. Io mety tsy momba sterile hoe tsy miteraka zaza anao fa ny zavatra rehetra rehetra ataonao ohatrany tsy mba ahitanao vokatra tsara zany. Ze zavatra rehetra ataonao ohatrany donam-poteau fogna, miala tsiny zany fitenenako anazy. Ze zavatra rehetra ataonao ohatrany tsy mba ahitanao hoe mba raha nahafalifaly anao zany fa ohatrany zavatra mahakivy daholo. Fa androany an, raha handia ho an'Andriamanitra anao izay endrika famombana rehetra rehetra mivaha zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Hiteraka amin'izay anao io. Tsy ho anao intsony izany stérile izany. Mety misy amintsika aketo an, tena hoe stérile physiquement, tena hoe vehivavy tsy miteraka izy. Fa androany ianao raha handia ho an'Andriamanitra, hisokatra io kibonao io amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho hisy momba izany eto. Tsy ho hisy momba izany eto amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay rehetra ataon'ny tananao ambadika ny fandihizanao an'Andriamanitra dia hahita vokatra tsara amin'izay ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny fanahy ny famombana rehetrarehetra amin'ny fiainanao manomboka androany. Tahian'Andriamanitra antsika rehetra. Ny fandihizantsika ho an'Andriamanitra dia andraisantsika herim-panahy vaovao mihitsy. Amin'ny fotoana antsika anio mandihy ho an'Andriamanitra dia charger-n'Andriamanitra hery antsika anio. Fenoin'Andriamanitra hery antsika amin'ny fotoana antsika anio mandihy ho an'Andriamanitra. Ka anao ilay mahatsiaro faible faible ireny, anao ilay mahatsiaro tsy ampy vavaka ireny, Andana mandio an'Andriamanitra fa ho charger-n'Andriamanitra hery ianao. Amen. Amen a. Amin'ny fotoana ianao mandio an'Andriamanitra dia mar, ny fandihizanao an'Andriamanitra izany dia marika fa tena matoky an'Andriamanitra 100% anao. Tsisy olona andindihy fahatany izany manko agnatina problème raha tsy efa azony antoka le raha mampandihy anazy e. Sa tsy marigna zany? Anao ke marô ke mivoaka agnarabe ry nao de misy olo miteny anao mba mandihiza koa de agnano edy anao va? Ataon'olo mahôly edy a! Fa anao nefa raha mandiha ka fantatranao fe ho an'Andriamanitra nandihizanao dia marika izay fa tegna atokisanao io Andriamanitra ivavahanao io. Inoanao fa io Andriamanitra io afaka mamaly anao à tout moment. Tahin'i Jesosy tsika retraretra. Ny fandihizanao an'Andriamanitra dia marika fa tena mankatò an'Azy tanteraka anao. Manaiky ny fisiany ianao, manaiky ny heriny ianao raha amin'ny fotoana ianao mandihy ho an'Andriamanitra. Hamaky tenin'Andriamanitra isika ao amin'ny Salamo faha 87 a. Salamo faha 87 a, andininy fahafito. Salamo 87, sept. Hoy izao, Mihirà sy mandihy, ma, mihira, hoy izy izay, mihira sy mandihy, ny loharanoko rehetra dia ao aminao. Anao zany rehefa mandeha ao an'Andriamanitra dia assurer-nao mihitsy fa ny fiainanao retraretra, ny source de vie-nao retraretra na amin'ny lafiny inona dia avy amin'Andriamanitra daholo. Inoanao 100% zany Andriamanitra fa afaka mamatsy anao Izy matoa anao sahy mandio an'Azy. Tahin'i Jesosy tsika retraretra. Amen. Dia teneno ilay akaikinao, vonona ve nao hoe handihy amin'izay hoe? Anao ny any mety tsy mahay mandihy. Ohatranay tsy dia mahay loatra anazy io. Fa ataovy azo antoka ndraiky anao fa mihetsika ho an'Andriamanitra. Ary anao rehefa magnano dia ataovy amin'ny fitiavana. Ataovy ho an'Andriamanitra ny fandihizanao an'Azy ny any. Fa ho hitanao a fa hiraradraraka ny valimbavaka anao. Ho hisy embouteillage-na fitahiana mihitsy ambadika ny fideranao sy fandihizanao an'Andriamanitra ny any. Aleloia! Zay ny hafatra fo antsika androany fa hagnano pratique ho antsika. Dia teneno mihitsy ilay akaikinao vonona ve nao hoe. Teneno koa le mpitendry vonona tsara nareo mpitendry akao hoe a. Amen a! Sao dia antsika vognona zare ndray ka tsy vognona mankony e! Ao ary hitsangana antsika ny. Raha misy raha hitanao manelingelina anao agny dia esory mihitsy. Raha hitanao misy raha manahiragna anao agny tsy ahafahanao mandio an'Andriamanitra, alao mihitsy apetraho amin'ny seza akeo. Tahin'ny Tompo tsika retraretra. Dia teneno le olona akaiky anao hoe tsy ho anao mihitsy hoe nandihizako ny any hoe. Tsy ho anao mihitsy nandihizako ny any. Fa ho an'ilay Jesosy izay itompoko sy inoako hoe ny anaovako an'izany ny any. Aleloia. Ao. Asiantsika, ataontsika malefalefaka alokany eh. Dia mahay miakatra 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 ny fandihizantsika ho an'ny Tompo. Ataontsika hira mihenika hoe Izy mamatsy ahy isan'andro. Aleloia. Dia alefaso moramora alokany. Ao ary e! Tehaka fotsiny aloha. Aoka kely aloha azafady fa tena tsy hita le micro an'le mpidera antsika. Azafady ho an'izay njo- Ao, hita? Ao ary. Alefaso amizay ary e. Atomboka antsika amle moramora alokany. Miara-mihira antsika jiaby. Izy mamatsy ahy isan'andro. Mamatsy ahy isan'andro Jehovah Jireh. Mafimafy e! Manasitrana raha marary, raha sendra marary Jehovah Rapha. eto e! Tsy asiantsika hira fa musique fogna alefaso mandeha, anao amizay magnano zegny raha tianao atao akeo. Ao! Vonona ve? Vonona? Ao miakara aty ianao Eman. Ohatran'ny tsy dia hainao hainay loatra le mandihy manko. Miakara aketo. Aketo ianao. Atomboka antsika am. Ah, za Lohanao mihodinkodika foagna alongany eh. Atomboha moramora eh. Lohanao moramora foagna. Ataontsika mandeha ery moramora eo. Jesosy ô! Falifaly aminao zahay e! Ravoravo amin'ny fisianao! Horakoraka! Mandiza ho an'i Jesosy amin'izay! Aseho tsikitsiky, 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 ase. Ampitsika mafimafy kely neny ny tempo. One, two, three, ha! Nahevoka anao koa hoe sa tsy nahevoka hoe? Oay, sady reradreraka sy antegna. Fa tadidio ny hevoka nataonao takeo igny. Force retraretra laninao nandio an'i Jesosy igny, tsy very maigna igny fa tsy maintsy misy zavatra mipoaka any ambadika any amin'ny anaran'i Jesosy. Mandray fitahiana sy fanambinana ianao ambadika an'igny fandihizanao an'Andriamanitra igny. Aleloia! Aleloia! Afaka mahazo toerana tsika rehetra. Tahin'ny Tompo tsika retraretra. Faly ve nao tonga teto androany e? Amen a! Dia aza adino ny fotoanantsika rahampitso maraina maraim-baovao any amin'ny Ambolomadinika. Dia ny fotoam-bavaka antsika amin'ny talata sy lakamisy tsy miova amin'ny dimy sasany any Ambolomadinika. Ho an'izay mipetraka aty amin'ny quartier aty a, alakamisy a, amin'ny alarobia ny antsika aketo isaka ny amin'ny dimy sasany. Aza adino fa ho antsika izay mipetraka amin'ny quartier aketo misy fotoana antsika aketo isaka ny alarobia amin'ny dimy sasany a. Dia mba manentana antsika rehetra rehetra izay mipetraka aty amin'ny fariparitra akaikikaikin'ny mega eglise aty izany. Tsy miova amin'ny fotoanantsika ny azoma fifadian-kanina, ny alahady a, fotoana ohatran'izao a, maraina any Ambolomadinika amin'ny enina, amin'ny sivy aty amin'ny mega eglise sy amin'ny roa sasany a, dia tena tiako ampaherezina anao hoe aza mahafoy a ny fiarahantsika mivavaka. Amen! Ary raha mba azonao atao ihany a, mitaoma namagna anao mandeha mivavaka aty. Teneno le olona akaikinareo ndao efa misy fivavahagna ary io ndao hiaraka aminay fa mahafinaritra be mivavaka miaraka aminay. Mahafinaritra be zany miaraka amin'i Jesosy zany. Dia manantenena hahita anao foana za mandritra ny fotoam-bavaka retraretra. Aleloia! Hanao fanatitra tsika anatin'izay a. Raha vonona ny fanatitra anao dia asandrato a.